Manlona ny fahatapahan'ny rano matetika dia nanapa-kevitra ny orinasa Jirama fa ho ampitomboana ny isan'ireo sinibe ary ho amafisina ny faminoana azy ireo. Efa nisy koa ny ezaka fampiakarana ny famokarana ny rano eny Mandrosesa izay mihoatra ny arivo metatra toratelo. Tafiditra ao anatin'ny fiantrehana ny famehana sy ny lavitra ezaky ny fikorotana ny famatsindrano noho ny tsy fahampian'ny rotsakorana izany fanapa-kevitra izany. Andrasana ankehitriny ny filatsahan'ny orana mba hampitombo ny rano azo jifaina. Ny toetany ampanisy be raketa ny fidinana hifotiny nataon'ny fikambanana fity tarihan'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina. Ankoatra ny fanomezana sakafo iroapolo ampanimo izay entina hiantrehana ny ady atao amin'ny kere dia nanolotra masomboly ho an'ireo vehivavy tao be raketa ihany koa ny filohan'ny fikambanana fity. Fitsidihana ao anatin'ny ady atao amin'ny kere any amin'ny tapana tsimonosy moa izay. Maina ny tany tsy misy ny vokatra, vokany tsy misy ny hoanina ao amin'ny distrika Napany. 80% ny mponina ao an-toerana nefa dia mpamboly avokoa. Azo mangidy no tenehin'ireo mponina ary io no sotroiny. Karazana dite izay tsy mampatsiaro noana no entin'ireo mponina iadiana amin'ny hanohanana sy tsy ny fisian'ny sakafo. Manoloana izany indrindra nandritra ny fitsidihana sy ny fidinana hifotony nataon'ny fikambanana fity izay tarihy ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina tany Antsimonosy iny dia nanome sakafo mandritra ny 500 andro ho an'ny mponina ao am-panỳ ny fikambanana fity entina nampiana ireo olona iaran'ny kere. Manan-danja amiko loatra ny mizaha hifotony toy izao. Hita tokoa fa reraka ny zoky olona, sahirana ny ray aman-dreny sy ny tanora. Mijaly loatra ny ankizy madinika mizaka ny fiatraikany ahitany. Tsy misy tsony ny vokatra, ngazana ny tany, maina ireo fototra mangazona ambolena. Ny fitondram-panjakana dia efa nametraka ity ady amin'ny kere ity ho vahin-dohan-draharaha nasionaly. Ireo mpiara-miombonantoka vahiny ihany koa dia efa naneho fahavononana iara-iasa ho famongorana ny kere. Fa maha fikambanana mpanao asa sosialy anay kosa dia mitondra ny anjara brikinay izahay ato amin'ny association fity. Nanolotra masom-bola hitana katsaka legioma mangahazo an'ireo vehivavy tao Beraketa ihany koa ny vadin'ny filoha entina hanomezana tantsoroka ireo vehivavy any an-toerana isehatra eo amin'ny famokarana. Nomena fitaovana ihany koa izy ireo ahafahana manatanteraka izany fambolena izany toy ny kubota, fisotomandrany, eo ihany koa ny brouette sy ny maro hafa. Ny filohan'ny fikambanana fity izay mampirisika ireo vehivavy amin'ny famokarana entina manavitra ny ankonana sy iadiana amin'ny hanohanana. Olona hatrany amin'ny enetsy no ahazo sakafo afaka enim-bolana amin'nyreto masom-boly ireto raha nambara ny vadin'ny filoha hatrany. Toerana dimy ahitana ny Tsivory, Ifotaka, Bekily, Ampany ary Beraketa no notsidihan'ny fikambanana fity tarihan'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina tany amin'ny faritra Antsimonosy iny tao anatin'ny telo andro izay. Fitsidihana izay nitondran'ny fikambanana fity ny anjara briky eo amin'ny fanampiana ireo mpiray tanindrazana tratran'ny kere.